Kolo FM manolotra ho anao. Alim-pahoriana. Tantara mitohy, nosoratan'i Art Saina. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Ny Volatiana Rajoelisoa ary Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Ô letia ry Toky a! Fa mba iza hoa le sipa miaraka amin'lah iny foana e? Angaha hono efa manana olon-tiana ny zanako lahy e? Hum! Manana io ry Neny a! Zany a! Aza mirediredy eo ndry ry Fitia a! Namako miara-mianatra amiko fotsiny iny. Eshi! Tsy mino an'izany aho aloha e! Nareo ary tena ohatry ny tsy mifankafohy mihitsy ko. Tsy misy an'izany ao fa namako fotsiny iny. Anontanio nge izy raha tsy mino ry e! Mampiomehy ahy koa nareo dahy reto ka! Hafa mihitsy nareo tanora ankehitriny. Fa za kosa aloha manafatra anareo foana mba tsy ho variana amin'izany a! Mba efa voaomana moa izany ny akanjo sy ny entanareo dahy reo amin'ny diantsika rapitso? Lozanareo miresaka an'izany eo fotsiny! Oay, saika adinoko marina. N'inona? Le vatany tenenin'i Neny hoe hoentintsika iny anie ka mavesatra be e! Tsy aleo ajanona? Tsy maintsy entina iny ka! Tsy azo ajanona! Oh! Aleo zany ho entin'i Toky fa tsy zakako. Ny sakaosiko aza mavesatra be ko. Fa vaty inona anefa izany e? Za koa ary lesy mba gagako. Aza miasa saina amin'izany nareo mianadahy fa aleo dia dava-kevitra izany e! Mandehana ny torimasonareo hatrehana fa za variana amin'ny tele eo koa. Ah! Ndeha hiakatra amin'izay koa. Soavamandry Neny. Tafandrimandry nareo dahy e! Eny ara Neny a! Tafandrimandry. Mba tonga aloha taty ihany akia isika ko. Za efa nanahy hoe hariva vao ho tongako. Na za koa aza nahatsapa hoe vetivety dia tonga taty tsika. Efa mba tsaratsara kosa aloha ny lalana mankaty e. Taloha taty, tsy azo andehanana mihitsy. Zany? Fa mbola lavitra eto ve ry Neny ilay tranon-drazan-dry Dada? Za efa manomboka vizana be mantsy ko, mitady harary ao koa ny kiboko. Efa akaiky ka, atsy ambadik'itsy tendrombohitra itsy. Hitan-dry io? Hay! Tssy! Tena mbola lavitra be anie izany ry Neny e! Miaritra kely akia fa ndry koa o! Aleo aloha hividy dite sy mofo eto tsika izany ko! Ie, dite mafana mihitsy izao no tiako ry Neny a! Manao ahoana tompoko ô? Mba anaovy dite sy mofo ange azafady e! Kely sisa akia dia tonga tsika. Humm. Efa in'efatra angamba neny izay no niteny an'izany. Neny kosa mandainga e! Ny olona izany efa vizaka. Sao adinon'i Neny ary fa mitondra vohoka anie aho e! Haiko tsara akia izany ah! Kibo vao 2 volana io koa Nendry ka dia efa. Sady tsy mandainga izany koa aho. Hitan-dry ry trano miloko maitsomaitso ry? Aiza? Io mifefy io ve? Ie io indrindra. Io ilay tranon-drazan'i dadan-dry. Hay ve e! Ary toa tsara be izy izany ry Neny. Ka efa namboarina izy io, navaozina tanteraka. Asa be aloha ny miandry antsika sy ndry ao a! An? Asa be ahoana koa ry Neny? Mbola henjana be ny fanadiovana atao ao. Asa izao rehefa simba daholo ny entanao na ahoana. Efa ela ihany mantsy izay no taty farany, tamin'ilay fanamboarana anazy io. Hay! Tsy efa 15 taona ve izay? Kay! Neny a! Hitan'i Neny ve io tranokely mifefy tamboho io? Aiza akia izany? Itsy e! Itsy mifefy etsy itsy. Misy olona mijerijery be antsika io. Fantatr'i Neny nga io olona io? Oh, tsy fantatro ka. Ka mety variana izy mahita hoe tonga vahiny aty amiko. Izay angamba. Ao aloha miaraka miarahaba azy tsika sy ndry e. Manao ahoana tompoko? Ki! Ary toa tsy mamaly ry Neny. Sa tsy naheno ve? Lasa miditra ary izy akiko. Mahagaga! Mety tsy henony angamba? Asa! Ny olona aty tsy miavona izany mihitsy ka! Tonga isika ity. Ity ny trano a! Tonga dia efa ao aloha ary ry Neny ka! Ohatran'ny matahotra tampoka izany aho ko! Odry! Matahotra ahoana koa ity fitia e? Tsy misy mampatahotra izany aty. Ao, ao midira ary e. Lasa natahotra tampoka izany efa tsy azoko. Asa raha mba nahita ny hitako neny na tsia. Ohatran'ny hoe tsy olona izany ilay teo. Iny izy lasa niditra iny dia sahala amin'ny hoe nivadika biby vavy izany. Ahoana koa ary izany e? Aleo hodiana tsy nisy ka. Aleo hanampy an'i Neny hanadio trano aloha. Fitia! Fitia ô! Avia aloha mba ampio ahy e! Ho avy re ry Neny a! Ndao amin'izay atory akia fa efa alina a! Mbola hifoha maraina koa isika fa mbola betsaka ny zavatra ho atao. Humm, sady izaho koa ry Neny tena vizaka be a! Tongotro tena mavesatra be mihitsiny. Ny kiboko mitady harary. Ilay dia tongotra akia mahatonga an'izany an! Ndry rahateo tsy zatra. Humm, dia izay ary fa soava mandry Neny e! Tafandria mandry akia a! Humm, tena tsy mety mahita tory mihitsy koa za zany ka! Humm, fa amin'ny firy aloha izao e? Re, re ve vao amin'ny 10 alina e? Ohatran'izaho any Tanà mbola mi-connecte be. Aty tsy misy réseau sady tsy misy courant. Humm, aleo miezaka maka torimaso ka. Neny ao izay efa tena rendrika be. Re, tena avy koa izany orana izany an. Sady mikotroka be. Humm, tsy hahita tory amin'izany aho marina e. Ary tena oram-be anie izy izany e. Amin'izay miampirivo mahery. Oay! Ary inona kosa ny feo izany? Ohatran'ny hoe, oay, ohatran'ny hoe feom-borona. Shh! Andro efa alim-be izao ve dia hisy vorona e? Sa vorondolo? Aa! Matahotra ka! Aleo misalobona ato anatin'ity bodofotsy ity. Iza kosa no mandondona izany? I Saina eny ve? Iza e? Fitia a! Fitia, za ihany e! Voay aloha vetivety e! Hay ve Neny e! Neny koa mampatahotra fotsiny ka! Fa misy inona? Aa, tsy misy inona fa avy be ny orana ao dia sao dia tsy nidinry tsara ny varavarana rehetra dia naleoko mihitsy aloha jerena ka! Hay ve e! Efa nidiko daholo aloha ny ato amiko e! Fa hono a! Ohatran'izao foana ve ry Neny ny toetr'andro aty? Oh! Tsy ohatr'izao fa mety misy cyclone angamba akia. Hay! Andeha hamonjy fandriana amin'izay akia a! Eny ara ry Neny a! Nahita tory tsara ve zanak'i Neny alina? Hum, ela be vao nahita tory ry Neny a. Fa ahoana e? Le oram-be koa ela be vao nitsahatra. Aa, efa eo aloha ny sakafo maraina-ndry e. Hum, misaotra. Dia inona ny ataontsika sy Neny androany? Za hoa mba te handehandeha hijery tanàna aty e. Aleo fa entiko mitety toerana maro ndry avy eo e. Any koa tsika sy ndry no miantsena. Zany? Mety mihitsy izany ry Neny a! Neny ô! Oh! Fa maninona hoa itsy olona itsy mijerijery be antsika foana e? Ah! Dia tsy haiko akia. Aza mijery azy fotsiny ndry fa aleo mandeha foana. Ka ohatry ny hafahafa mihitsy ny fahitako an'iny olona iny ry Neny ka. Ndry koa o! Aleo any izy akia a! Hitan-dry ve izao itsy fasana itsy? Aiza? Io. Io misy soratsoratra io ve? Ie, an'ny fianakavian-drainareo io. Humm! Ary inona ry Neny ny anaran'itsy hazo be itsy? Io akia natao hoe amontana. Humm! Fa mbola any amin'ilay olona teo ihany ny saiko ka. Humm! Tena hafahafa mihitsy ny fahitako azy. Ohatran'ny hoe miovaova izany ny endriny. Asa Neny na mody fanina na tena tsy mahatsikaritra. Teo izao aho ohatran'ny olona efa antitra be izany hitako. Dia avy eo indray niova ohatran'ny lasa tanora izany. Humm! Tena hafahafa ka. Fitia a! Variana be ange ndry izany e! Ahoana hozy Neny e? Tsy hain-dry akory kay izay lazaiko ko! Tsy izany fa mahavariana ao ny tontolo aty e! Mahatamana be aty. Tsara be ny zavaboary manodidina. Tamana aty izany ndry? Tena tamana ry Neny a! Mahafinaritra rehefa aty ndry aty ka! Ndao aloha tsika sy ndry andeha hiantsena e! Hay ve ohatran'izao ny tsena aty e! Ie. Neny a! Za mba hividiano paiso etsy fa masaka be daholo ilay izy. Andraso ary. Ohatrinona ny toko amin'itony paiso itony kay azafady? 500 ariary fotsiny io madama a! Ngeza sady mamy tsara io. Anaovy ary e! Tsy aleo ve ry Neny atao amin'ny kilao a? Zany ve ho lany akia? Lany re zany a! Aa aleo amin'ny manaraka tsika roa maka maro fa mbola betsaka ny zavatra ho vidiana. Eny ndray ariko. Ao ampio ary fitia hikarakara sakafo a! Ao mba voasy ireo ovy ireo aloha. Mba marina mafy ry Neny raha mahay mamofy ovy a! Zay le mahavoa anareo tanora amizao ka! Tena tsy misy anareo afa-tsy rendrarendra. Hay i Neny koa ô, aza masiaka toy io ka! Tsy masiaka fa mba miteny e! Mba mianara ihany manao raharaha fa vehivavy ny tena. Eny re a! Fa avadiko aloha ny resaka ry Neny a! Hoe ahoana indray? Tena tamana aty a! Hay kay misy tsena be aty ko! Tsara be ry Neny ilay paiso a! Efa lanin-dry daholo angaha ilay izy teo? Ie, tsy ampy mihitsy aroko. Aleo mividy maro amin'ny manaraka izany e, dia voasy tsara ny ovy. Eny hoa. Tonga vahiny indray aty an-tanàna. Mila miketrika elah Rahery a! Sady tena ao amin'ilay ilavana azy mihitsy ireto vahiny ireto izany ka! Ee! Efa ela mantsy no nitediavako sorona ho an'i Masina fa zao izany vao ho tanteraka. Sady ity kalakely ity bevoka dia mety tsara satria zazakely vao teraka no ilain'i Masina. Tonga soa nareo izany e! Aleo hanomanana ny paika rehetra aloha fa tsy. Miara-mirona, handresy ny coronavirus, manaova arotava. Raha mila crédit Telma, afaka vidiana ao amin'ny MVola sady mahazo bonus 20%. Tsindrio ny dièse 111 étoile 1 dièse. Telma, safidiko numéro un malagasy. Il est 18 heures 15. Neny a! Retsy ilay paiso fa ndao hividy. Ie, fa tena tsara akia izany tarihana paiso izany a! Hitako! Aleo ara tonga dia maka maro tsika sy ndry e! Izay mihitsy no mety. Hividy paiso ve nareo mianaka? Amin'ilay tena tsara ireo a! Ataoko mora be ireo raha ohatra ka haka maro nareo e! Salama ramose a! Anaovy dimy kilao ary izay e! Humm. Ampiako kadoa mihitsy izany fa mahafinaritra ahy nareo. Sady tonga dia vaventy tsara daholo ireto a! Fa hono a? Madinika sa vaventy aloha ny volanareo e? Neny a! Maninona raha tonga dia omena azy iny vola iny fa tsy alaina ny famerina? Maninona tsara ry fitia? Fa ndry ty ve adala e? Maninona izany? Nga izy ity vola tsy notadiavina nomena olona fotsiny? Zay indray nareo. Masiaka be kay ity ramatoa ity izany a! Nefa ilay zanany toa tsara fanahy ihany. Sady tsara tarehy koa izy izany. Ity ny fameriny re madama a! Aiza? Aa! Dia misaotra anareo e! Amin'ny manaraka indray. Misaotra ramose a! Veloma dia malafoa. Misaotra. Mahasorena ahy ny fihetsik'ity ramatoa ity ka. Tsy toa an'ity zanany vavy bevohoka ity. Hum. Hahita ianao ramatoa fa za tsy azo anaovana fihetsika hafahafa izany ah. Tsy mahalala ahy angaha ianao? Sady paiso efa misy ody ireny nomeko anareo ireny. Hum. Ny zanakao ry kalakely no tsy maintsy alaiko ah. Fa ity reninao ity ampijaliako fotsiny fa miseho mizaozao loatra ka. Mazotoa mihinana paiso e. Ô ry kalakely a! Eh! Mifohaza ianao a! An? Iza izany e? An? Mifohaza hoa! Iza hoa? Aa, tsy mila mamantatra akory ianao e! Fa iza hoa ianao? Haka anao no nahatongavako. Ilaiko ianao! An? Ilainao ahoana aho? Ilaiko e! Ianao aza tsy fantatroko. Ka manaraha dia ho fantatrao aho e! Mitsangàna eo dia ndao handeha. Aa, ndana ianao mandeha any a! Mialà hoa ianao! Aa, tsy handeha izany ianao? Aza miziriziry eo ry kalakely a! Ka tsy handeha aho hoa! Voatery hamono ny reninao aho izany! Maninona a? Ie, izay! Neny! Aa, aza vonoinao izany ny reniko a! Neny a! Neny a! Oay! Tena nanofy ratsy be aho marina. Neny, Neny, nisy namono Neny. Oh, aleo jereko ao aloha ka. Iza izao? Za ihany ry Neny a, voay aho aloha. Fa misy inona ry fitia a? Andro alina be izao ianao no mamoha ahy. Hay tsy mpaninona kay Neniko. Loza ry Neny a. Loza ahoana fa tsy azoko? Fa misy inona e? Nanofy ratsy be ahy teo. Ah, ka aiza izany izy io ny nofy? Nanao nofy nampatahotra be ahy ry Neny a. Ndry koa dia efa saro-tahotra ka. Fomban-javatra akia ny manonofy a. Ka tena ohatry ny hoe tena izy anie ilay izy e. Aa, avia eto amiko aloha ary aloha ndry matory dia raha maraina tantaraina amiko izany nofy izany. Eny ary e. Tena natahotra be mihitsy aho teo a. Mba lalina koa akia izany nofin-dry izany ka. Hum, za rehefa natahotra be mihitsy hoe maty eo Neny, dia iny zanako ao amin'i Neny iny. Ndry koa ange ka saro-tahotra loatra dia lasa mamoron-javatra ny sain-dry e! Aa! Tena tsapako hoe tena izy ry Neny ilay izy a! Marina e! Nofy ohatran'ny nofy rehetra ihany akia izany a! Hum, aza mandefa saina lavitra be ndry dia izay. Hum, dia tsy haiko reko fa hiezaka aho. Tsika koa anie izao efa hiverina Antananarivo e! Efa katsika aty toky amin'ny lahady. Nefa anie hoa ry Neny tena tamana be aty aho e! Zany? Tena mahafinaritra be ahy ny rivotra sy ny zavaboary aty. Any Antananarivo tena efa tsy azo iainana intsony. Ka raha ohatra hoe manaiky toky dia afaka mbola mijanona maharitra aty tsika? Hay! Aleo fa resahako izy rehefa tonga eo amin'ny lahady. Miomàna ary aloha ndry fa handeha hiantsena indray tsika avy eo e! Dia hividianan'i Neny paiso indray ah! Eny retsy ah! Oay! Tsy mivarotra ry neny ilay olona e! Tsy mihinana paiso izany tsikako. Ka mety efa lany kosa angamba akia. Mandeha be kosa ange ilay izy e! Eny e, marina aloha izany e! Tena tsara be aloha ilay paiso aty e! Fa ndao aloha tsika sy ndry hiaraka hijery an'izay ilaina rehetra e. Fa mety misy mpanao volo ve aty ry Neny? Mampime ahy koa ty ndry ity ka. Ka, ka tena efa ela be aho tsy nanao voloko. Simba tanteraka io raha izao a. Mety misy ihany aty satria aty an-tsena ihany no mba misy jiro aty. Hum! Ndao zerijerena any ry Neny. Ndao ary e! Vao manomboka ny lalao ry kala kely a! Efa tsy mahita tory intsony kala. Ee! Vao manomboka hoa! Mbola ho avy aho fa aza maika e! Tsy mahalala ahy marina nareo a! Iza no tsy mihaika ahy eto amin'ity tanàna ity raha mbola resaka ody izany? Ary izay miseho mahay vava amiko na manohatra ahy tonga dia vitaiko tsy misy indra fo! Aleo aloha no manam-paika manaraka indray e! Efa miha-tongotra mantsy ny fotoana ahaterahan'i Kala iny. Fa maninona ary aho lasa tsy mahita tory mihitsy e? Aleo hiezaka ihany aloha ka. Ohatry. Avy indray ny orana sady mikotrokotroka be. Tsy tiako mihitsy ilay izy avy amin'ny alina ka. Oay, iza koa izao izany mandondona izany? Neny ve izany e? Neny ve hoa izany? Ary toa tsy mamaly. Fa i Neny ve izany e? Matahotra marina ka. Neny a! Vaky ny fitaratra marina. Tena mangovitra. Neny a! Neny a! Ho azy ny trano. Neny a! Neny a! Fa iza io e? Haka anao amin'izay ary kala kely ity a! Ela izany fotoana izany. Fa iza io a? Haka anao aho e! Haka anà ahoana? Fa iza ianao? Azo amin'izay rehefa tongotra ny andro e! Fa inona no tadiavinao e? Mialà hoa ianao, mialà! Eh, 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 mba hanaraha dia ho hitanao e! Haingana ianao! Sa ho ampiasako hery? Ah, ataovy sy ataonao fa za tsy handeha e! Tsy handeha aho. Eh, aza miseho mafy loha be eo a! Alao, malaky! Ianao ve tsy mahay teny gasy e? Tsy handeha aho a! Eh, malaky ianao fa efa miandry anao any izay ny reninao a! Neny? Eh, andao dia any ianao mahita azy. Aiza ny tsy ho azoko eo e! Efa hoe tsy misy afaka manohatra ny heriko izany! Ho faly ny masina fa hisy sorona goavana indray ato ho ato. Sady tonga dia zaza mena vava no atolotra. Vita izay dia any rehetra. Tsy misy afaka hanohatra intsony amin'izay n'iza n'iza. Ary ho maro ny fahagagana ataoko. Ataoko mandohalika amiko daholo ny vahoaka rehetra eto an-tanàna e. Hein? Aleo aloha hijery azy mianaka ao an'efitra fisoronana ao amin'izay fa toa ohatran'ny mifokofoko mitomany mantsy izy izany. Fa, fa aiza izany? Toa maizina be ato izany. Fitia! Fitia ô! Aiza ianao e? Ary toa maheno feo an'i Neny aho izany. Sady ohatran'ny hoe akaiky kely. Hum, ato koa maizina be. Neny a! Aiza ianao izany e? Ohatry izany fitia. Ohatran'ny ato ambadika ato ange izy izany e. Oay! Ary mifatotra izany tongotra sy tanako izany. Andriamanitra ô, fa maninona ato aho? An? Oay! Misy olona izany. Tonga ramatoa. Ry lanitra ô, iza ary ity tamin'ity? Fa ataonao inona ato rangahy ity a? Mangina eo aloha e. Tonga hijery anao sy le zanakao atsy aho. An? Fitia? Ie, mety izay le anarany, Fitia. Oka ny zanako re a! Avelao re izy handeha e! Mangina aloha ianao e! Mangina ianao ah! Fa tsy hamono azy aho akory. Aza matahotra ianao fa ianao kosa aloha dia ho faiziko mafy e! Fa inona no tadiavinao e? An? Avelao zahay hoa! Sao heverinao fa iza aho ka hanaovanao fihetsika amin'izao sahala amin'ireny teny an-tsena ireny e? Fa tsy maintsy faiziko ianao noho izany! Oka re izay e! Mifona re tompoko ô! Avelao re izay handeha e! Arabasiko amin'ity ianao androany fa miseho milay loatra e! Tapaka e! Sasa miandry aza izy mianaka a! Aleo hiomana dia hiainga fa mbola lavitra ihany iny lalana iny a! Amin'ny valo izao. Tokony tonga any aho amin'ny 11 na amin'ny 12 atoandro. Mila manomana ny zavatra rehetra amin'izay fa tonga ny fotoana hanaovako ny sorona. Aleo aloha hijery akoho lahy mena. Dia inona koa moa? Hum! Dia ampiana koa ireto tapa-kazo ireto e! Ny labozia koa tsy adino. Hum! Aleo hijery an'izay mihitsy aho aloha e! Henjana izany ralalana. Tena valaka vao tonga. Ary mihidy ange izany trano izany e. Ody e! Neny sy Fitia! Tonga e! Ao mba ampio ito anan'ireto sakaosy ireto e! Neny sy Fitia ô! Ary tsy eo angamba izy mianaka izay ka. Sa kosa lasa nivoaka any? Ilay tena tsy maintsy miandry eto ivelany eto aho izany. Mahasosotra koa reny ka. Za zany sady noana, vizana, mangetaheta sy. Tena mba ela mihitsy izy mianaka izany marina ka. Efa ela ihany aho niandry teto fa lasa aiza e? Eh! Eh! Orikala kely a! Maheno ve e? Sa efa maty? Fa iza ianao e, an? Ataonao inona ato aho? Anio ny fotoana retsy a! Fotoana ahoana ry retsy vanona ity a? Eh! Ho teraka androany ianao e! Maninona? Zay, sady tonga dia lahy kely hono masina. Ho teraka hono aho. Andriamanitra ô! Loza inona re ity e? Zaza tsy mahatsapa an'izany akory. Hum! Tsy maintsy miezaka miala ato aho e. Mafy be koa ity fatotra ity izany ka. Fa inona no atao? Tsy maintsy mitady hevitra fa tsy hanaiky mora an'izany aho ka. Eh, petraha tsara a. Zao a, raha alina ny fotoana ry kiala kely a. Raha alina hoa ny fotoana. Ary aleo aloha hijerin-drenina ho atsy ambadika atsy aho. Le ramatoa may vava tsy vanona io mantsy tena mbola ho faiziko mafy ihany koa io. Mpamerim-bola kely iny dia tsy foiny ho ahy. Tsy vanona mihitsy. Tena tsisy ilana azy e. Tsy mahay mitsinjo ny hafa mihitsy fa aleo ampijaliana. Han? Neny? Eh! Loaka ny reniko a! Hanao inona anefa e? Humm, tena tsy lasa ka. Tena vizaka miandry eto fotsiny aho. Sao mba natory any amin'ny olona any ary ireny e? Nefa iza moa ny hatoriany aty e? Tsy misy havany ange aty na iray aza e. Humm, tsy maintsy manapa-kevitra aho. Aleo pitsohana any ity varavarana ity ka. Tsy mety izany. Hein, Daso ka. Humm. Aleo rangahy dakana any a. Andriamanitro ô. Toa misavoritaka be nge ato izany e! Jereo ny entana marina tena ambony ambany daholo no ato. Fa sao mba nisy nanafika tato ary izy mianaka. Ha, kojo loza! Aleo aloha jerena daholo ny efitra rehetra e! Oay! Ty trano e! Humm, tena nisy nanafika mihitsy raha zao fahitako azy zao ka! Dia inona zany no atao e? Humm, tsy miandry ela fa mila maka zandary. Dia sanatria ho faty ve izy mianaka e? Humm, tsia, tena tsy mino an'izany aho. Ary inona daholo ireto paiso miparitaka eny am-pandriana ireto? Ssss, aleo izay no atao ka, aleo maka zandary. Loza inona re ity e? Ary aleo amin'izay aloha hiantso ny masina. Aminareo ry masina rehetra eto amin'ny vohitra Ankasitokana. Aminareo. Miantso anareo aho ry masina. Miantso anareo izay. Miantso anareo indray androany. Aiza nareo? Aiza? Misehoa, mitenena. Ho avy tsy ho ela ny zazamenavava atao sorona ho anareo ko mitenena. Mitenena ozy. Masina ozy. Masina. Masina ozy. Masina, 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 masina. Masina, masina, masina. Masina ozy. Eka ozy. Eka ozy. Eka ozy. Zay. Humm. Raha ny filazan'ny masina dia tena mety tsara ny andro androany ka. Eh, hitombo be indray ny heriko. Tena zay mihitsy. Aleo amin'izay aloha ampiomana tsara an'ilay kiala kely eo fa ho teraka androany amin'ny 12 alina izy izany. Eh! Ka ny zaza dia ho lahy kely. Ilaina amin'ny sorona ampiakarana ny heriko. Ary io zaza io izany no tena tsy maintsy hampiakatra ny heriko. Eh, izay mihitsy. Ô ry kiala kely e! Eh! Mifohaza eo! Inona foana e? Mialà ianao! Mifohaza hoa! Tsy mialà hoa ianao! Ha, hampatsiahy anao fotsiny aho hoe. Tsy mila aho ah! Ka tsy maintsy lazaiko hoe. Amin'ny 12 ora ianao no teraka. Maninona? Amin'ny 12 alina ianao no teraka hoa. Ho avy eo i Bebe Raketa ka mpiteraka anao. Ee, lahy kely ny zanakao. Eshi! Fa zao a, tsy ho anao akory le zaza fa ho an'ny masina. Zay. Maninona tsara? Efa hoe tsy ho anao le zaza fa ho an'ny masina hoa. Tsy tsy mataho-tody ity. Mbola averiko ihany e. Vanona! Tsisy iraharahiako an'izany e. Raha ny filazan'ilay ramatoa mpivarotra trondro sira teo anie izany dia vo an, voafandrika izy mianaka e! Sendra nividy paiso teo amin'izany mpanao ody gasy izany. Dia natorony ihany koa ny fomba hanoherana ny asan'ilay ody ratsy. Dia aleo izany izay no atao e! Fa aleo aloha hazavaina tsara amin'ny zandary ny trangan-javatra misy rehetra e! Miandry ora zany sisa dia atomboko ity zavatra ity. Ny zandariko efa miandry fotsiny. Efa rakotra zandary ny toerana fa tsy tafiditra ao zareo raha tsy Toherina ilay ody ratsy. Tena ikoizana be eto amin'ity tanàna ity mantsy hono izany rangahy izany ko. Toa hoe nandatsaka orana no tena nampalaza an'izany rangahy izany e. Miantso anareo ary masina. Miantso anareo aho. Aiza nareo? Mila anareo ny vahoaka fa maina tsy misy rano ny tany rehetra. Masina ozy. Masina. Masina. Aza avela ho faty ny vahoaka fa vonjeo nareo. Masina. Masina. Misehoa nareo. Masina ozy. Ekena ozy. Mitenena ozy. Eka ozy. Indro ny fanatitra atolotry ny vahoakanareo. Raiso. Zaza mena vava tsy misy tsiny. Ampio ny heriko. Ampio. Ampio hihatanjaka kokoa. Masina ozy. Masina ozy. Masina ozy. Masina, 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 masina. Masina ozy. Efa ora sisa no isaina dia ho avy ny zazakely. Bebe Raketaka koa efa ao hikarakara azy e! An! Ho faly ny masina anio! Ho faly izy! Tena efa atomotra ny ora marina an! Aleo vitaina ity zavatra ity hanoherana ny odin'izany tsy vanona izany ka amin'izay koa ny zandary afaka manafika ny toerana. Lasa ho ary e! Ah, efa ho avy ny fotoana. Segondra sisa ny isaina e! Raha ny tenin'i Neny Beraketaka mantsy dia miandry feom-borondolo vao manomboka. Mino aho fa efa kely sisa ka. Ah, zay ary! Ory! Fa iza koa zany mandaka varavaranao zany? An? Andraso e! Mety mpangalatra angamba? Tena aleo mihitsy aloha jerena ka! Oay! Toa zandary reto! Tena efa tafiditra ato an-trano? Fa ahoana akory no natafidiran'ireto tato? Mazava izany fa tena nisy nanota fady any ho any e! Dia izay no antony tsy nahafahan'ny odiko niaro ahy. Tsy misy olona tokony ho tafiditra mihitsy mantsy ny tanànako. Inona moa izany fa dia ho tratra raha izany e! Fa tsy ho mora kosa ny valifatiko amin'izao ota fady atao amiko izao a! Mbola ho azoko teny isan'ny mianakavy. Oka re Rasefo a! Oka fa aza fatoranareo ary zalahy. Oka fa ho entinareo aiza aho e? Toky, saika maty aho. Eh, ok izay akia. Ok izay f'efa eto aho e. Fa aiza i Neny ry Toky? Mbola nentin'ny zandary notsaboina izy fa feno ratra ny vatany. Andray ry Neny e! Efa ianao nampijalijalina iny tsy mataho-tody iny e! Efa any am-ponja ireny olona tsy manjary ireny akia. Andeha tsika hiaraka amin'ireto mpitandro ny filaminana ireto eny amin'ny hopitaly hikarakara an'i Neny. Andao ary e! Ao e, ataovy ny sakafo ary e. Sady tiako ery izy izany rankizy. Toky anie mahay mahandro sakafo be ry Neny e. Ee, izay vitako teo fotsiny re no nataoko ah. Fa raha tara kely ialahy ry Toky a, dia tsy avotra intsony angamba izaho sy Neny. Humm. Ok aloha hohaniny amin'iny izy fitia a! Tsy te hieritreritra an'iny intsony aho. Fa dia tsy hanao vacances intsony izany nareo? Humm! Za aloha tena tsy ho any intsony e! Marina mantsy e! Fa inona aloha ny dessert ao ry Toky a? Aleo fa ho alaiko vetivety e! Reo, samia maka. Toa paiso! Sady mitovy amin'ilay tany ambanivohitra izany. Dia tsy hihinana izany nareo? Zara no tena hihinanako. Hihinanako? Mino kosa fa tsy fandrika intsony ity paiso nentin'i Toky ity a! Hafa ihany izany aty an-tanà izany ka. Ny jiro misy, ny télé sy ny sisa. Fa amin'ny firy moa izany izao? Ao e! Hay vao amin'ny folo kay. Aleo aloha mijery télé sady maka torimaso e. Ohatry. Toa avy tampoka koa ny orana. Sady mikotroka be. Aleo vonoina ity télé ity ka. Zay. Dia aleo matory. Oay e. Misy mandondona anie izany e. Iza koa ary izany? Iza ô? Toa tsy mamaly. Iza hoa? Shh! Aleo vohaina rangaha. Neny a! Fitia, Fitia, za ihany re ty e, Toky. Ah, Toky e! Elah kosa manao izay mahatapaka lalan-drà ka! Ka saika hiteny an-dry fotsiny aho hoe vonoy ny tele fa ratsy ny andro e. Zay fa tafandria mandry. Hii! Bonne nuit ary ialahy e! Saika torana marina. Aleo hidiana tsara ny varavarana dia miverina matory amin'izay ka. Iza ihany ary izany e? Iza izao ô? Oay! Fa toa mifoha azy anie izany varavarana izany nefa vao teo aho no nanidy an'io e! Andriamanitra ô! Toa, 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 toa ilay rangahy, ilay rangahy tany ambanivohitra! Natory tsara ve nareo ry Toky sy Neny alina? Za aloha natory be e! Le orana koa tena nandrotsirotsy mihitsy. Za koa niezaka natory fa ty varaina aho vao tena natory be ka. Za vao nidaboka dia tao. Ndry, fa nga fitia kely tsy natory ka. Hum, natory ihany aho saingy nanofy ratsy be mihitsy ako. Nanofy ratsy? Tena faran'izay ratsy be izany nofiko izany a! Mbola alina tena nampahory ahy mihitsy iny alina iny. Ahoana koa retsy izany a? Dia efa tonga aty Antananarivo ihany koa ve tsika ry fitia dia mbola manonofy ratsy toy izany ihany ianao a? Eny ry Neny a! Tena izay vao tena mivarahontsana tanteraka. Ka ao ary e! Ao ataovy aloha ny sakafo dia tantarao henoinay izany nofin-dry izany. Tena mampahatahotra izany nofin-dry izany akia ô! Tena nahazara lasa mitady hahatahotra izany a! Hita hoa! Sady ohatran'ny misy fifandraisany amin'ny zavatra niainako efa elaela koa ilay izy a! Tsy azoko. Fa nga koa elah manofy ratsy foana? Aa, tsy manofy aho fa isak'alina aho maheno feon-jazakely mitomany foana e! Izany ve? Tena mitomany maharitra be ilay zaza. Nga? Ohatry ny hoe ao amin'ny efitrano koa ilay izy. Arehitro nefa ny jiro a! Savaiko daholo ny toerana rehetra fa tena tsy mahita zazakely aho a! Nefa tena reko hoe ao amin'ny efitranoko ao mihitsy ilay feo mitomany. Ouch! Fa maninona koa Neny mitomany? Eny tokoa. Neny, fa maninona? Fa maninona Neny e? Fa marary angaha Neny a? Aoka aloha rankizy a! Fa misy inona? Ny tena marina rankizy a! Ie a! Dia mifandringotra amin'ny lasako daholo izany zavatra lazainareo izany a! Tsy azoko izany ry Neny a! Hita hoa! Dia izany ve no mampitomany an'i Neny eo? Andraso ara fa tantaraiko aminareo mianadahy e! Mino mafy aho mantsy fa mifandray amin'izany avokoa ireny zavatra niainantsika rehetra ireny. Ka tantarao ary hoe. Izao ary rankizy a! Mino an'i Neny ary izay e! Nareo dahy moa efa lehibe ka mety afaka mandray tsara izay lazaiko sy hahitsara ny zava-manjo ahy. Hum, ie. Fony aho niaraka tamin'izay lehilahy atao hoe Hery izay an, mbola vao 18 taona tamin'izany, izy kosa 23 taona, bevokany aho. Izany ve? Izy anefa tsy tian'ny fianakaviako, dia nanapa-kevitra izahay hoe hipetraka aty. Rehefa nandeha anefa ny fotoana dia lasa mamo lava izy. Tsy zakany ilay hoe izy tsy tian'ny havako sy ny ray aman-dreniko. Dia lasa vary lavo tanteraka izy. Kay! Tsy teo aminy intsony ny fitiavana sy ny tokantranonay fa lasa tena halany tanteraka aho. Eny na dia mitondra vohoka aza aho dia tsy noraharahiany mihitsy. Lasa fahoriana ho ahy ny alina rehefa tonga izy satria tena mamono sy manimba zavatra mihitsy izy. Izaho anefa tamin'izany bevoka. Isak'alina izy mamo foana rehefa avy miasa. Indray alina izy tonga avy any, efa mamo be. Io no tena alim-pahoriana ho ahy. Vao ary le tsy vanona ity a! Ô Rabodo a! Izay indray fa tonga le mamo lava ity. Rabodo! Hijaly indray aho marina a! Rabodobodo a! Fa manina ny elabe vao mamoa trano e? Sa manafina bandy ato ty? Hery a! Fa inona ity lazainao e? Manafina bandy ato ve hoa tena? Fa manina ianao no mamo be salama zao foana? Ah! Zao a! Tsy misy idiranao zany! Na mamo oa na tsy mamo oa de zao volako ny any esotroko! Azonao zany? Hery a! Ka mila manangom-bola ange tsika fa efa ho teraka e! Inona ny rarahiko azy zany? Enao no niteraka amiko zany raharaha zany. Sady zao a, tsy zanako koa io. Inona tsara hoe ity lazainao ry Hery? Tsy zanako oa. Fa tsy zanakao ahoana koa e? Madio no fantatra mafy eo a! Ary eto aty aloha ny kaliko hohaniko fa tsy. Efa io ambony latabatra io re e! Bandry, ramaka. Ry! Ary toa anana fotsiny indray ny laoka le ty e! An! Ataoko inona koa io? Hay! Andre re ry Hery ô! Mba vola ange no nividianana an'io fa tsy hoe sakafon'ny tsy mponina io e! Inona koa mba olona tsy mponina tary ngamba tary amin'ilay anana naniry tariko. Tsy mivaky loha amin'izany koa rangahy na tsy mponina io na vidiana. Kay! Kay! Marary izany kiboko izany. May mihitsy e! Kay! Tena ho teraka marina. Dia may. Hery a! Ho teraka. Ho teraka? Marary be ny kiboko. Dia aporitsihiko. Andray ry Hery. Dia maninona e? Na maty ary ity tsy rarahako. Aporitsay eo aho ary aza mitazotazona. Miala ao. Ah Hery a! Eto any amin'ny dokotera ry Hery a! Tena ho teraka aho a! Kay! Marary aho e! Andray re ry Neny e! Tena mahaontsa be izany tantaranao izany. Hay ve ka izany ny zava-nitranga ry Neny e? Ie, izany rankizy ny zavatra niainako a! Tena henjana izany. Ka inona anefa ny ifandraisan'izany amin'ilay Nofinay ry Neny a! Za aloha dia tena mpahorian'ilay feon-jaza foana isak'alina fa miezaka ny tsy miteny anareo mihitsy aho a! Andraso ary fa hotohizako e! Tamin'izay fotoana izay a! Mino an'i Neny zay? Nakipiliny mafy be aho dia nianjera. Tena mafy ny fianjerako. Dia latsaka tsy naha ilay zaza tato an-kiboko. Kay! Niantsoantso vonjeo aho. Dia tonga ny fokonolona nikarakara ahy. Na izany aza anefa, tsy avotra ilay zaza fa maty teo no eo. Ndry. Tezitra daholo ny olona noho ny nataon'i Hery dia nentin'ny olona tany amin'ny polisy izy dia nigadra. Tsara ho azy izay. Lehilahy tsy misy ilavana azy izany fa mpamono olona. Fa hono ary Neny? Ahoana retsy? Mbola any ve izany izao io Hery ratsy saina be io? Hum. Tsy any intsony izy ka. Hum. Ohatran'ny hoe narary teny amin'ny hopitaly izy dia tsy haiko intsony. Nga? Dia ahoana ny tohiny ry Neny? Dia niangavy ny olona mba handevenako ny zanako. Hum. Dia naleviko ato amin'ity trano ity ihany izy. Aa? Aa? Ato? Ie. O ry Neny a! Zanako voalohany re izy ka tsy tiako hiala lavitra ahy e. Ka sao mba zany ara no mahatonga maheno feon-jaza mitomany foana amin'ny alina e. Mety ho izany ry Toky a. Dia, dia ahoana izany ny momba ny nofy ratsiko ka? Raha ny fahafantarako azy akia a, dia te haneho ny fijaliako fony an'i Tondravoaka angambany ilay nofin-dry a. Zany ve? Ie. Dia ahoana izany ny atao amin'izany hoy nareo ka? Sao mba tokony esorina ato izany zaza izany ry Neny ka. Aleo fa afindrantsika izy fa aza manahy nareo e. Rahampitso ihany isika dia maka azy dia mamindra azy. Efa fantatr'i Rija rainareo dahy izany rehetra rehetra izany. Hay e! Fa efa ho avy tokoa moa Dada izany e? Ie, tonga rahampitso izy. Isika aza hitsena azy mihitsy. Tsy maintsy ho tanterahantsika ny fombafomba rehetra nesorana an'izany ato ka. Dia ho lasan'izay anie ry zareo ny alim-pahoriana. Eny e, alim-pahoriana ho anareo. Saingy alim-pahasambarana ho ahy kosa ny fisian'ilay zanako milevina ato an-trano itoerako. Tsy tiako hiala lavitra ahy izy. Humm, Neny a! Tsy afaka miara-monina intsony ny maty sy ny velona. Izay indrindra hoa. Izay jerena moa ry Neny a. Efa eto izay mianadahy nomen'Andriamanitra anao ho solony. Eh! Marina loatra izany voalazanareo mianadahy izany. Tia tena loatra satria ilay fahasambarako no nampitondra fahoriana ho anareo. Fa ny tsy azoko dia hoe Fa maninona no nanalokaloka foana hatrany ambanivohitra ilay izy nefa ato an-trano no milefina? Satria nentiko nanaraka antsika tany izy ry Fitia a. Ny marina dia. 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 Dia maninona? Fatin-jazakely no ato anatin'ity vatakely tsy misaraka amiko ity foana. Aa! Kolo FM nanolotra ho anao ireo. Alim-pahoriana. Tantara mitohy, nosoratan'i Art Saina. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Ny Volatiana Rajoelisoa ary Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-pirohana.